توافق فيا نو؟ توافق فيا نو؟ فندارا نيرانا فينغونا ناريفي فينغونا ناريفي اندونا كيل ينيار توبكو في فالينا لبيوا ياتراني ني مانولتا نيرابا وانا روريتا بانارا كنزو فاندارانا توافق فا ياناو إيزوف arapaina ianareo rehetra arapaina rilaina soavina atsapan'andriamanitra miasa ny ianareo amin'ny alalan'izao afatra entina izao hitondra ny tenin'andriamanitra ho anareo aho androany noho izany aoka iaintsara ianao ary raiso ho anao an-tany an-trany ny afatra entiko amin'ity andro androany ity izao ihany koa araka ny teny nataoko teo a hoia hoe atsapa an'andriamanitra miasa ane ianareo amin'ny alalan'izao afatra entinay izao zany hoe ao anatin'ny fotoana anambarako ny tenin'andriamanitra dia afaka ny andray ny fanasitranana avy amin'andriamanitra ianao ao anatin'ny fotoana anambarako ny tenin'andriamanitra dia afaka ny ovonjena ho afaka amin'ireo olana zay manjoanao ianao ao anatin'ny fotoana anambarako ny tenin'andriamanitra dia afaka ny hotahina ihany ko ianao satria ny andriamanitra zay ambarako aminao lay antsoina hoe rainy jesosy kristy dia andriamanitra mitahy ny olona zay tonga ao aminy marina tokoa koa raha misy baiboly aza eny aminao eny dia sokafy ao amin'ny salamo fa enina ambifapolo de vakitsika ny andiny voalohany sy ny andiny faharoa ary ny fahatelo toy zao voasoratra ao eno tsara ke le teny andriamanitra noaro sy hery ho antsika mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy andiny faharoa koa izany no tsy atahorantsika na de olevina aza ny tany na ny findra ho ao anatin'ny ranomasina aza ny tendrombohitra andiny fahatelo na mirondroana sy misamboravara aza ny onjana ka miroro ny tendrombohitra noho ny fisafokany avy amin'ny alalan'izay teny zay no hitondrako fampianarana fampaherezana ho antsika rehetra amin'ity andro androany itika dia tsara aloha ranokana fotoana anaovana vavaka isika ametraka anty fandarany ity ansoavatra entiko zao eo ambany fitarihan'ny fanahy masina mba ho fahasoavana ho antsika tokoa ny afatra entiko aondre ny lohanao ry tompo andriamanitra tsy toa tompony zao rehetra izao misaotra satria nomena tombonandro avelomany izahay ary mbola nataonao ihany ko afaka manaraka an'izao fandarana izao izahay amin'ity androandroany ity andriamanitro mandra fo ampanomponao ianao ary aoka hita manokana zao afatra entiko zao ianao ka hoerin'andriamanitra amonjena zay rehetra mino zany hoerin'andriamanitra anasitranana zay rehetra mino ihany ko hoerin'andriamanitra anafahana sitahina an'izay rehetra mino homenanao andriamanitra tsy to ny dery ny aja ary ny voninahitra amin'ny anaran'i jesosy no anaovana vavaka misaotra raiko amena eny ary tompoko averina vakina moa lay salamo a fa ena mifapolo teo a andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo amin'ny anaran'i jesosy toy zao voasoratra andriamanitra noaro sy hery ho antsika mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy koa izany no tsy atahorantsika na dia olevina aza ny tany na mifindra ho ao anatin'ny ranomasina aza ny tendrombohitra na mirondroana sy misamboravoara aza ny onjany ka miroro ny tendrombohitra noho ny fisafokany mazava ny voalaza soratra masina ripiany malala mazava to zany akeo ny voalaza ny olona mino sy matoky an'andriamanitra ry avanao ianareo zay mahita sy mandre am'izao fotoana zao tokony ho tahaky zany mihitsy ny finoanao raha ohatra ka tena kristianina ianao raha ohatra ka isan'ire olona efa nandray an' jesosy ianao satria mino azy ho tombo sy mpamonjy raha ohatra ka efa manana jesosy velona ao anatinao ianao araky ny voalaza amin'ny baiboly matsy zay rehetra efa nandray an' jesosy kristy
ho tompony, ho mpamonjy azy. Zay rehetra efa manana an'i Jesosy Kristy velona ao anatiny, zay rehetra efa tonga ao amin'i Jesosy dia ambaran'ny Baiboly fa natsangan'Andriamanitra ho zanany izany olona izany. Jaona toko voalohany andiny fa roa ambin'ny folo no manambara izany, toy izao voasoratra: fa zay rehetra nandray azy, nandray an'i Jesosy, dia nomen'Andriamanitra hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia zay mino ny anarany. Taloha izao isika na ny olona zay any ivelan'ny valan'i Jesosy, mbola lavitra an'Andriamanitra, mbola miaina amin'ny fitondratena dala, mbola mandeha amin'ny fanompoana sampy, dia ny olona takizany ambaran'ny Baiboly, ambaran'i Jesosy Kristy mihitsy, any amin'ny Jaona toko fahavalon'andiny faefatra amby folo any, fa zanaky ny devoly izy. Mety manelingelina sofinao ny mieritreritra an'izany, fa zany ny toerana nametrahan'ny olona, nametrahan'Andriamanitra ny olona zay mbola any ivelan'ny valan'i Jesosy, na ny olona zay mbola mandeha amin'ny fitondratena ratsy, na ny olona zay mbola miaina amin'ny fampotsampy. Fa rehefa nandray an'i Jesosy izy, manana Jesosy izy, ary vela ao anatin'i Jesosy Kristy, dia miova tantaram-piainany. Atsangan'Andriamanitra ho zanany izany olo zany. Tena arabaky teny hoe atsangan'Andriamanitra ho zanany izany olo zany. Roma zay le Jaona toko voalohany andiny fa roa ambin'ny folo, atsangan'Andriamanitra ho zanany. Nomen'Andriamanitra kopi vaovao teo aloha ny kopi voasoratra dia hoe ranona zanaky ny devoly. Jaona toko fahavalon'andiny fa efatra ambin'ny efapolo. Fa rehefa toko amin'i Jesosy kosa ranona dia zanak'Andriamanitra. Jaona toko voalohany andininy faharoa ambin'ny folo. Ambonin'izany, nataon'Andriamanitra andresy amin'ny ady rehetra treny ny olona tonga ho amin'i Jesosy. Ahoana ho Baiboly any amin'ny Korintiana voalohany any toko dimy ambin'ny folo andiny fafito amby diapolo mazava ny voasoratra isaoranany Andriamanitra zay manome fandresenantsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Ao amin'i Jesosy no anomezan'Andriamanitra fandresena ho an'ny olona zay tonga ao aminy. Tena fahasoavana be mihitsy zany rehetraretra zany tompoko. Zany no antony mahatonga miteny hoe tokony anana finoana tahaka ny finoana nananan'ilay mpanao salamo ny finoana ananantsika olon'Andriamanitra ankehitriny. Ny olona napetraka nefa dia izao, maro amin'ny olona no tsy manana finoana, maro amin'ny kristianina, maro amin'ireo olona zay manao azy mpivavaka no tsy manana finoana, tsy manana finoana tahaka ny antipanao salamo ity izy. Tena hoe tsy manana finoana tahaka antipanao salamo ity izy. Titre sy etikety aty ivelany fotsiny ihany ny maha kristianina azy, ny maha olon'Andriamanitra azy, ny maha mpivavaka azy, fa zay nambarako izay a ny zava-misy iainany maro amin'izao vaninandro misy antsika izao. Andoke averina vakina ilay salamo fa eny amin'ny fapolo ite hoe tiako averimberina matsy ilay izy: Andriamanitra noaro sy hery ho antsika, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Koa izany no tsy atahorantsika na dia ho levina aza ny tany, na mifindra ho ao anatin'ny ranomasina aza ny tendrombohitra, na mirondroana sy misamboaravara aza ny hotsany, ka miororo ny tendrombohitra noho ny fisafoakany. Riavana malalo, raha zavaina ny finoana nananan'ity mpanao salamo ity dia izao: ny Andriamanitra ivavany aminy mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana. Zay zany ny finoana nananana. Ny Andriamanitra ivavany aminy aro sy hery ho azy mandritra ny fahavelomany eto ambony tany ity. Noho izany navita ny teny mihitsy izy, na inona zava-misy sy zavatra miseho eto ambony tany ity, na inona dia tsy atahotra ho izy ary tsy anay mihitsy aho. Ka rehefa nandinika n'io salamo faena mifapolo andiny volo sy fahatelo io aho dia matoky sy mino aho fa anamarina ny finoana nananan'ity mpanao salamo itya ny tompon'Andriamanitra. Tsy maintsy anamarina satria zay a ny fomba fiasan'Andriamanitra. Zany nge no antony mahatonga an'i Jesosy matetika miteny hoe
tonga avy aminao arak'izay nonao hoe le filoanao mihitsy zany no hoamarinin'andriamanitra. Ny olana mipetraka nefa de zao hoy aho, maro amin'ny olona, maro amin'ny kristianina, maro am'ireo olona zay manao asa mpivavaka be no tsy manana finoana tahaka ny anty mpanao salamo ity. Tsy manana finoana an'andriamanitra sy ny heriny izy tahaka ny tsy misy zao lay andriamanitra ivavahany, tahaka ny tsy misy zao andriamanitra ivavahany zao, tahaka ny tsy misy zany Jesosy Kristy maty teo ambony hazo fijaliana izany. Ny zava-misy ary ny zava-marina amin'ny maro de izao, resy ny zavatra ratsy hitan'ny masony foana ny akamaroan'ny olona, resy ny zavatra ratsy eniny sofony foana ny akamaroan'ny olona. Zany zavatra ratsy zany matetika no ekeny fa tompony teny farany ny amin'ny fiainana. Raha mifandiliko raha madika baiboly moa de hitako hoe efatra amin'ny taloha no nisan'izany ny olona nanompan'andriamanitra. Ary hatramin'izao ary amin'izao vaninandro zao de azoko lazaina hoe be de be mihitsy ny olona manompan'andriamanitra no tahaka izany. Eny hoe nge zao tantara tantaraiko aminareo zao hoe ato amin'ny mpanjaka faharoa toko fa enina no jerentsika. Mpanjaka faharoa toko fa enina de ny andininy faefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fa fito ambin'ny folo, rehefa ve moa vakina raha ohatra ka hitako fa malalaka ihany ny fotoana. Misy tantarana lehilahy anankiray atao hoe Giazy, mpanompon'ny Elisa izy. De indray andro tonga vo maraina be ny tafika siriana miaramila sy kalesy ary sovaly be de be mba isambotra azy amy rahalahy. De nodidiny reto tafika siriana reto siriana reto ny tanàna misy azy roa lahy. De setra mbany fo maraina le zatovy ny Elisa tam'izay fotoa zay de inona ho inao nitranga tsy elatra ny ambavafony, tompoka ny ambavafony, tetra tapoka mihitsy izy satria nierika tatsy nierika taroa i nahita fa feno miaramila be de be mandidina azy roa lahy ary miaramila ndeha isambotra azy roa lahy. De nihitra tao an-trano aingana izy tam'izany ny tantara ny zavanisy tam'ilay lelan'andriamanitra atao hoe Elisa. Rikaiky eo rikaiky eo loza loza feno miaramila be de be feno fahavalo be de be ny mandidina tanàna atsika, aiza no aleha, aiza no antsirana, aiza no sitihana, ahoana tokony atao? De Elisa mpanompon'andriamanitra kosa tam'izany tsy mba nanatahotra, tsy mba nanana fanahina. Tena fahafantarako azy a nitovy tam'ilay mpanoratra ny salamo mihitsy izy, tsy nanatahotra, tsy nanana fanahina. Zao ny teniny, aza matahotra be ny momba atsika noho ny momba azy, be ny momba atsika noho ny momba azy. Aha, ka de be de be nge zareo ao e, be ho any momba atsika noho ny momba azy. Mivoa mihitsy anao varavarana mba ahitanao fa tena be de be zareo ao. Jereo vao varavara kely raha ohatra ka matahotra ihany ko anao, tsy atsikolovy amin'ny varavarana eo raha mba ahitanao tena famarina zany tena ambarako zany. Zao foana ny tenin'ilay mpanompon'andriamanitra, aza matahotra fa be de be ny momba atsika noho ny momba azy. Fary moa ilay mpanompon'andriamanitra dia nivavaka mihitsy nangataka tamin'andriamanitra hoe ampahirato ny masony ahafantarany fa marina zany ambarako zany hoe be ny momba anay noho ny momba ndreto fahavalo reto. Ka rehefa nahiratra mason'ilay tovolahy lay zatovo de teo izy vao gaga, teo izy vao talanjona hoe hoay, ay tena be de be tokoa ny momba anay, misy kalesy hafa, misy sovaly hafa mandidina anay, zay vao mibotsibotsina hoe tsy matahotra, zay vao miala tepitepy tao anatiny. Ary tseko moa fa tsy voasorotra moa le izy fa fahafantarako azy de ohatra nana fahasahina izy hoe avery fahavalo, manatona raha masa, may anareo androany, may anareo androany, manatona raha masa. Ry hafa aloha samy nivavaka tamin'andriamanitra ihany izy ro lahareo, mitovy ny andriamanitra ivavahany fa Elisa tao amin'ny finoana, fa Giazy zatovo kosa de tsy mananana finoana. De anika mitondra fahoriana ho azy zay tsy fananany finoana izay. Tak'izany ankeo zavanisy tamin'ny andron'i Jesosy Kristy
voalaza ato amin'ny marika toko fa efatra andiny fa dimy ampitelopolo ka hatramin'ny diny faraiky amy fapolo tsy vakina moala izy fa hitako hoe tsambo fotoanatsika nandeha lakana jesosy kristy niaraka tamin'ireo mpianatra ka rehefa tena tena mpivonindranitra zareo dia tantarainy baiboly a fa nitsoka mafy be ny rivotra de nanonja mafy be ny ranomasina ary nanomboka nilangilana lay sambokely tamin'ny farany azy dia nanomboka niditra ny rano ny asorona niditra ihany ny rano ny asorona niditra ihany ny rano de nanomboka terakovotra tao anatin'ny fanahina tao anatin'ny tahotra ny mpianatra tamin'izany fotoana zany eny na de ry petera sy jakôba ary sy jaona efa mpanaratso tao amin'ny toerana io azy dia tsy nanana fanantenana novelona intsony tsy nanana fanantenana novelona intsony tamin'izany zareo no nanapa-kevitra hoe foazo ny mpampianatra sitranay mba anampy atsika hitazona ty tady ity mila kody amay isika mila fanampiana isika foazo izy ka rehefa foazona tokoa jesosy nga izy natahotra nga izy ny tepitepy nga izy nana nga izy ny teny tamin'ireo mpianatra hoe fa inona ary ty ataonareo manina miandry rehefa apotimoty vao miteny amiko anareo no mila fanampiana amiko anareo fa nitsangana jesosy de zao ny teny jesosy ririvotra sy ranomasina mangina mitsara de ho ny baiboly hoe de nitsahatra ny tafiotra tony tsara ny ranomasina gaga reo mpianatra gaga reo mpianatra talanjona reo mpianatra de zao ny teniny fa iza moa ity fa na de ny rivotra sy ny ranomasina aza manaiky azy hoe iza moa ity fa zavaboarin'andriamanitra azy a baikio ny de manaiky azy teneny de manaiky azy ka izany fomba fiteniny zany no manambara no manambara fa tsy fantany jesosy ary vokatra any no tsy nanana finoana fa afaka ny voavoatra izy manoloana ny olana manoloana zavatra sarotra zay natrehana tatak' izany riavana ny mahazo ny olona maro amin'izao vaninandro misy atsika izao kristianina izy mpivavaka izy olon'andriamanitra ihany koa no ilazana azy fa saingy zao tsy mety manana finoana mihitsy izy eo amin'ny fiainana fa resy ny zavatra ratsy hitany masony foana resy ny zavatra ratsy eny ny sofony foana ary ny zavatra ratsy azy no ekeny ary raisiny ho tompony teny farany ny amin'ny fiainany mampalahelo ny olona tahaka izany ry mpiaino malala riavano mila manana finoana an'andriamanitra sy ny heriny ianao tahakilay mpanao salamo araky ny voalazany ao amin'ny salamo fahinay mifapolo andiny voaloka hatramin'ny andiny fatelo mila manana finoana an'andriamanitra sy ny heriny ianao ahoana o le salamo fa enay mifapolo andininy voaloka hatramin'ny andiny fatelo mazava andriamanitra ozy izy no aro sy fiarovana ho atsika mpamonjy mora azo indrindra mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy ary zany no tsy atahorana na dia tozao tozao ny zavatra miseho sy ny zavatra mitranga ry havanao tena mahazavabe mihitsy ny finoany ilay mpanao salamo a hoy izy andriamanitra no hery sy aro ho atsika mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy de andonge veriko fa kelikely lay voalazany atao amin'ny salamo ato koa izany no tsy atahorantsika na dia olevona aza ny tany koa izany no tsy atahorantsika na dia mifindra ho ao anatin'ny ranomasina aza ny tendrombohitra koa izany no tsy atahorantsika na miroro na mirondroana sy misavoaravoara aza ny onjana ka mirooro ny tendrombohitra noho ny fisafokany zao matsy no tiako ambara aminareo zay mahita sy mandre a amin'izao fotoany izao anana olana mandava ataona eny foana ianao na de efa piny kristianina na de efa manompo an'andriamanitra azy raha ohatra ka tsy eo aminao mihitsy a ny finoana ijaly eny foana ny sainao ijaly eny foana ny fonao na de efa piny kristianina sy isandre olona manompo an'andriamanitra azy ianao raha ohatra ka tsy eo aminao ny finoana
ho resy lava. Sy tsy ahita fombiazana mihitsy anao mandritry ny androm-piainanao eto ambony ty tany ty mandramaty raha ohatra ka tsy eo aminao ny finoana na dia efa kristianina azy anao. Ka hoy iaho hoe mila manana finoana ianao ianareo zay mahita sy mandreh ah amin'ity andro androany ity. Mila manana finoana ianao ianareo zay mahita sy mandreh ah amin'ity andro androany ity. Ahoana hoy ny Hebreo 12:5? Fa raha tsy amin'ny finoana de tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'andriamanitra. Raha tsy amin'ny finoana tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'andriamanitra lay nahary lanitra sy ny tany lay nahary atsika. Fa zay manantona an'andriamanitra de tsy maintsy mino fa misy izy sady mino fa mpamalosoa zay rehetra mitady azy izy. Ny fantanina mipetaka angamba de zao hoe ahoana zany no atao satria efa mpino kristianina ianao, satria efa mpivavaka ianao, satria efa nandray an'i Jesosy ianao, dia ahoana zany no atao mba atokanao anana finoana? Voalohany, Romanina 10:17. Ahoana ho ny voalazan'ny Paoly? Ny finoana dia avy amin'ny toriteny ary ny toriteny dia avy amin'ny teny Kristy. Zany hoe io finoana io zany dia azo tonga ho anatsika amin'ny alalan'ny toriteny zay renesina. Tsy ny toriteny rehetra nefa zay tsara ho marihana, tsara ho fantatra, fa ny toriteny zay voalaza hoe teny Kristy ihany, teny omban'ny heri Kristy ihany, zay ihany no toriteny tsara renesina mba ampitombo ny finoanao. Ka hoy aho hoe ataovy zava-dehibe ny mamonjy fotoam-pivavahana mba ahafahanao mandre toriteny, mandre an'ilay teny Kristy. Dinidinio ary fatabataro hoe fotoam-pivavahana aizany tokony andehanako azy mba hahatonga ito amin'ny finoana eo ampandrenesana ny toriteny dia ny teny Kristy. Tamin'ity herinandro ity zao aho nandeha ny toriteny tamina fiangonana anankiray. De rehefa nitoriteny tao a de be dehibe ny olona tonga tao, ao ny efa mpiangona tao, ao ihany koa reo olona zay manodidina nandre hoe Pasteur Adolphe avy amin'ny fiangonana Refi Androtra kely no avy eto hitory ny tenin'Andriamanitra. De tonga ny olona de tao anatin'ny olona mihitsy ny finoana hoe mpanompon'Andriamanitra izahay, ny tenin'Andriamanitra torinay dia misy herin'Andriamanitra manasitrana manafaka mamonjy mitahazy. De rehefa nataoko tokoa ny toriteny, nataoko ny vavako any marary, de soranay Andriamanitra fa maro be mihitsy no sitrana. Tao re olona zay jiro vavolombelona tomany hoe efa ela pastera no mba naniry teana aminao a fa dia faly be mihitsy aho hoe eniko fa ho avy eto anao ka de tonga, ary ny jiro vavolombelona fa sitrana izy tamin'ny fotoana io. Ny finoana nananany tamin'ny alalan'ny toritena taoko no nazahoany fanasitranana. To ihany koa nisy vehivava anankiray narenina sofiny havanana satria efa ela narary, kanefa dia noho ny finoana de sitrana izy tao anatin'ny toriteny zay nataoko. Zany ny fahasoavana raisin'io rehefa tena mihinny olona. Ka hoy aho hoe ataovy zava-dehibe ny famonjena fiaramiangona. De fiaramiangona misy toriteny lay ny antsoina hoe teny Kristy, fa hitombo finoanao, hitombo finoanao de ho tonga tahaka an'ilay mpanao salamo mihitsy ianao. De faharoa, mila mandray ny fanahy masina ihany koa ianao, mila mandray ny fanahy masina ihany koa ianao. Rehefa milatsaka amin'ny olona mantsy ny fanahy masina dia mitondra ny fanahyny finoana na mametraka ny fanahyny finoana ao anatin'le olona izy, mametraka an'ilay esprit de foi ao anatin'le olona izy. Ame ohatra aminareo a, ohatra zao mikasiany amin'ny Davida tamin'izany fotoana zany a, Saoly mpitarika ny zanak'Israely no niady tamin'ny Goliata mpitarika ny Filistina. Dia tantarainy baiboly fa raiky tahotra sy ny vatopo foana Saoly sy ny miaramila ny Israely rehetra, isiky ny miseho Goliata, isiky ny miteny Goliata. Ka rehefa nahita zany lay lehilahy atao hoe Davida
dia nanatona izy hoe avy alao ao iady am'le io. Zinona moa io lehilahy tsy nifora io no de iaiky ny miaramilan'andriamanitra velona, avy alao iady aminy. Inona moa no antony natonga davida nana fahasahina mba iady amin'ny goliata, nefa goliata amin'io a olona lava be sady vaventy be, fa i davida dia azo lazaina hoe kelikely vatana ihany, satria efa nilatsaka tamin'ny fanan'andriamanitra ho ny baiboly, ary zany fanan'andriamanitra zany no nametraka nitondra fanany finoana tao anatiny tao, ka natoka azy tsy anatahotra fa avy alao ao iady am'le io. Ka rehefa nanana le fanany finoana de zay no sitona an'andriamanitra nanoetsika nanoetsika lehibe, ka nampandresany davida nanoloana an'ilay goliata be. E nanana an'izany fanany finoana zany ihany koa ry Paoly apôstôly, ary zany no antony natoka azy a ny tenany amin'ny Korintianina faharoa any, Korintianina faharoa zao ny teniny any amin'ny Korintianina faharoa toko fa efatra ka ny dimy fa toko fa dimy andinyny fafito de hoy izy hoe finoana no andehanantsika fa tsy fahitana. Tsapany mihitsy zany fa nipetraka tao amin'ilay fanany finoana de hoe zany no andehanantsika fa tsy fahitana. Jorovavolombelona moa izy atao Korintianina faharoa toko faefatra andinyny fahatelo ambin'ny folo hoy izy, ary satria manana izany fanany finoana izany zahay, zany ndridry zay araka voasoratra hoe mino aka de miteny de mino koa izahay ka miteny. Riavana ry mpiainy malalo, mila manana fanany finoana isika mba hatonga atsika kristianina kehitriny ho tonga tahaka an'ilay mpanao salama, ho tonga tahaka ny davida, ary ho tonga tahaka ny Paoly apôstôly. Ka na inona inona zava-misy eto ambony tany ity zatra mifamafao eo anoloanao, rehefa ao aminao ny fanany finoana de tafita foana ianao, tafita foana ianao. Andriamanitra ny amindra fo amintsika tsirairay avy zay nandre azo afatra izao. Ny teniko farany angambandeha izao, tsara aminareo satria zay no fototra anakiray mahatonga finoana mipetraka. Tsara aminareo ny mamonjy ny fotoam-pivavana zay karakarainay. Maro ny fotoam-pivavana misy eto Antananarivo manerana Madagasikara na manerana tany, fa nisa fotoam-pivavana mba hanasaiko anareo dia ao amin'ny fiangonana Refi Androndrakely. Matoky eo ary minty na mino fa nifatokavanao ao de fa soavana lehibe ho anao, satria nifatokavanao ao dia matokanao mandeha ny tenin'Andriamanitra, mandeha ny tenin'i Kristy zay afaka mpitombo finoanao. Ny fatokavanao ao de matoka fanan'Andriamanitra milatsaka aminao, mirotsaka aminao ka mametraka an'ilay fanany finoana itoetra ao anatinao, mba tonganao a hiavaka am'izao fahavelomanao zao am'izao taona diavitsika izao. Raha te fandray aminay moa ianao de io voasoratra io ny telefonina, afaka miantso anay amin'ny alalan'ny telefonina ianao, afaka mihona vatana aminay ihany koa ianao. Vonona izahay hivavaka ho anao mba, ary vonona izahay hanorohevitra anao mba tsapanao zany atao hoe fahasoavana amin'ny maha kristianina, amin'ny maha olon'Andriamanitra, amin'ny mampivavaka izany. Hivavaka ho anareo azaho mino fa hiasan'Andriamanitra, hivavaka ho anareo zay marary, hivavaka ho anareo zay manana olana, hivavaka ho anareo mba ho tahina tokoa ianareo amin'ity androandroany ity, ka dia apetrao fonao tananao azy fa hivavaka tsika. Raha io misaotra anao aho fa lehibe, tena lehibe ny fahasoavanao ka afaka nanambarany teninao aho tamin'ity androandroany ity. Andriamanitra mamindra fo sy mamela heloka ianao, ka tianao amin'ny famonjena avokoa zay rehetra nandre ny teninao androany. Aoka mangiazy anao Tompo, ka reo olona marary taovy mino izy fa ho sitrana amin'ny alalan' zao vavaka ataoko izao. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy ny aretina amin'ny tenany olona, manodidiny ny fanahy mahafarofy aho miala amin'ny tenany olona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ny aretina rehetra na any amin'ny tapatrany tampitokantrany ampalaty any anaty tenany olona any esorina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mba hiala. Mandidy an'ireo fanahy ratsy ihany koa mpitondra olana, nampahory ny olona tamin'ny olana, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zany. Mino aho ka de mandidy ny fanahy ratsy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hiala eo amin'ny tenany olona.
ary mivavaka raiky mba hotahinao ny olona minoka dia mitsodrano azy ho amin'ny fahasoavana any ny olona rehetra zay nandre ny teninao tamin'ity androandroany ity misaotra raiky amin'ny anaran'i jesosy no anaovana izany vavaka izany omena voninahitra mandrakizay mandrakizay ianao halleloia amen zay zany tompoko ny fotoanantsika tamin'ity androandroany ity ka dia mametraka mandra-piona manamafiany aho hoe tongava tompoko araky voasoratra ho fandaram-potoana alahady misy fidirany telo amin'ny fitora sy sasany amin'ny folora ary amin'iray ora sasany tongava manasika fotoam-pihavana mba hitombony ny finoanao tsy mba maniry ny anana finoana tahaka ny nananan'ilay mpanao salamo tahaka ny nananany davidy tahaka ny nananany paoly ve ianao ry mpiaino malala mino fa mangetahita sy maniry ny anana zany anao kanefa dia mila manana ny fandavatena anao amonjy fitoam-pivavahana mbany herin'andriamanitra zay zany tompoko fa dia mametraka ny mandra-piona manao velomanareo amin'ny herin'ny tompoko teo afaka va ianao teo afaka va ianao fandaharany iarahna fiangonana refi androndrakely